Dia an-kafaliana indray tompoko lahy sy tompoko vavy no handrosoana ao tokantranonareo amin'izao fotoana izao ary manasa antsika am-panajana hanaraka ny fandaharana mahakasika ny fampiharana ny toetr'andro amin'ny fambolena volana aogositra izay atolotry ny Météo Malagasy isaky ny herinandro voalohan'ny volana tahaka izao. Araka ny fantatsika moa dia ny rano no anisan'ny mitondra ain-dehibe ho an'ny fambolena. Koa ankehitriny dia andeha tsika hanao jery todiky ny rotsak'orana izany ho an'ny volana jolay lasa teo iny. Raha ny jery todiky ny rotsak'orana izany ho an'ny volana lasa teo dia azo lazaina fa saika maina avokoa ny ilany andrefan'i Madagasikara raha nahazo orana kosa izany ny faritra sisa, indrindra ny ilany antsinanana iray manontolo. Izany rotsak'orana izany dia hita fa betsaka tokoa tao anatin'ny 10 andro faharoan'ny volana jolay. Araka izany dia mbola nety izany ho an'ireo fambolena voly avotra isan-karazany raha iny volana jolay lasa teo iny no jerena, ary ho an'ny faritra afovoan-tany izany sy ny ho an'ny ilany atsinanan'i Madagasikara. Raha ho an'ny fambolena mangahazo sy ny bageda kosa ho an'ny faritra Anosy sy ny faritra Androy. Toy izao kosa ny vinavinan'ny mety ho rotsak'orana izany ato anatin'ny 3 volana manaraka. Ny tapany avaratry faritry Diana, Vakinankaratra ary ny ilan'ny atsinanan'ny faritra Atsimo Andrefana dia saika azo orana mihoatra ny tokony ho izy, raha ho latsaky ny tokony ho izy kosa izany any amin'ireo faritra sisa afa-tsy ny faritra Atsinanana, Alaotra Mangoro, ny tapany avaratry ny faritra Analamanga ary ny faritra Anosy izay vinavinaina ho hihoatra na ho araka ny tokony ho izy ny rotsak'orana any amin'ireo faritra ireo. Raha ny vinavina amin'ny maripana kosa dia hiakatra ny tokony ho izy izany saika manerana ny Nosy ato anatin'ny 3 volana manaraka, afa-tsy ny faritry Vatovavy Fitovinany izay somary hangatsiaka araka ny noho ny tokony ho izy izany ao anatin'izay 3 volana manaraka izay. Dia toy izay sy toy izay ny fandaharantsika androany, mametraka ny veloma mandra-pihaona ho an'ny fandaharana manaraka indray. Veloma tompoko.